aoka iara-mivavaka isika rehetra. Sotranao zay ry Jesosy Tompo, fainao ilay Andriamanitra amin'ny fahafenonao amin'ny voninahitra ao an-danitra dia nanaiky olombelona ho tonga ety an-tany, ary asa lehibe no ataonao amin'ny fanarenana ny rava amin'izay azahoana mampitoetra ny fanomezam-boninahitra n'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina, ary izay ananany zanak'Andriamanitra rehetra ety an-tany fiadanana. Dia tanterao aminay izany no ny hery sy ny fahefana ma-Andriamanitra anao. Amen. Faly miarahaba antsika rehetra nahazo fanomezan-dehibe amin'izao Krismasy izao ry hava. Faly miarahaba antsika nahazo ity Krismasy ny taona 2024 ity. Ny tenin'Andriamanitra izay voalahatra amin'ny Krismasy dia ny perikopa araka izay hitantsika ao amin'ny filazantsara araka ny lioka ny toko faharoa andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahaefatra amby folo. Lioka toko voalohany, toko faharoa andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahaefatra amby folo. Toy izao nivaky n'izany tenin'izany amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'izany andro izany dia nisy didy navoaka Augusto Kaisara hampanoratra ny anaran'ny vahoaka rehetra amin'ny fanjakany. Izany no fanoratana voalohany fony kirenio nanapaka tany Siria. Dia samy nakany amin'ny tanànany avy izy rehetra mba ho soratana. Ary Josefa koa niakatra avy tany Galia dia avy tao an-tanàna Nazareta hankany Jodia ho an-tanànan Davida izay atao hoe Betlehema, satria avy tamin'ny taranaka Davida sy ny mpianakaviny, mba ho soratana izy sy mare fofombadiny izay efa bevoka. Ary nitoetra teo izy dia tonga ny andro havelomana, ary niteraka ny lamatoana izy dia nodiny lambanjaza ka nampandriny teo amin'ny fihinanam-bidina fa tsy nisy nitoerany tao an-tranom-bahiny. Ary nisy mpianondry tamin'izany tany izany nitoery tany an-tsaha, nitandrina ny ondriny tamin'ny alina, ary ny anjelin'ny Tompo nitsangana teo anilany, ary ny voninahitry ny Tompo nanilatselatra nanodidina azy ka raiky tahotra indrindra izy. Ary hoy ny anjely taminy: aza matahotra, fa ino milaza teny soa mahafaly aminareo aho dia fifaliana lehibe ho an'ny olona rehetra. Fampamonjy noteraka ho anareo anio ao an-tanànan'i Davida dia Kristy Tompo. Ary izao no famantarana ho anareo: ianareo ahita zazakely voahodidina lambanjaza sady mandry eo fihinanam-bilona. Ary nisy anjely marobe avy any an-danitra miseho tampoka niaraka tamin'ilay anjely ka nideran'Andriamanitra nanao hoe: voninahitra any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra, ary fiadanana ety ambonin'ny tany amin'ny olona ankasitrahany. Riray masonao manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Rehefa lazaina ny hoe Krismasy dia tombom-barotra be ho an'ny mpivarotra, sakafo tsara ho an'ny mpianakavy, vatomamy ho an'ny ankizy, isan-karazany. Fa raha
Atsaivina eto ny hafatra izay nentin'ny anjely tonga teto an-tany ary ny mpiandrondrony nandray azy voalohany rehefa teraka somatsara ka tonga olombelona ilay Andriamanitry ny lanitra Jesosy zany dia no iraina ny hira mahafinaritra hoe voninahitra any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra ary fiadanana ho ety ambonin'ny tany amin'ny olona ankasitrahany. Raha mandinika izany ten'Andriamanitra izany sika dia hafatra roa lehibe no hita fa saingy zavatra anankiray no kendreny. Ao indrindra ny fanarenana izay simba, fanamboarana izay rava, fananganana izay lavo. Koa ny Krismasy dia tsy izay ny everan'ny olon'azy araka ny voalazantsika fohy teo aloha, fa ny Krismasy dia fanolorana izao hafatra sarobidy izao anatanteran'Andriamanitra ny sitrapony. Sitrapon'Andriamanitra hatramin'ny voalohany ny isian'ny fanomezam-boninahitra azy amin'Andriamanitra feno azy. Karaha ny hira ny anjely hoe voninahitra any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra dia tsy hafa fa fanatanterahana ny sitrapon'Andriamanitra izany ka fanomeza no endrika esehoany amin'izao Krismasy izao. Ny hita eto dia anjely avy any an-danitra no mihira fa tsara ny milaza hoe tena asa mandrara ny anjely izany mihira any an-danitra manome voninahitra an'Andriamanitra izany. Fa tsy ny anjely ihany fa ny zava-boary rehetra koa dia natao hanome voninahitra an'Andriamanitra ary nanao zany hatramin'ny voalohany ny zava-boahary rehetra nanome voninahitra an'Andriamanitra. Eny fa na dia tamin'ny fotoana nidiran'ny fahotana aza na dia tamin'ny fotoana nanjakan'ny ota ka nahatonga an'Andriamanitra nanapa-kevitra handevona tanteraka ny Sodoma sy Gomora aza dia mbola vitan'Andriamanitra ny nampanaiky ny biby amam-borona tsy roro avy. Fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra matsy ny hoe miara-miditra ao anaty sambo fiara ny biby masika tahaka ny liona, ny biby mandoza tahaka ny menarano sy ny maintro, fa izy samy izy tsy nifampihinana. Ny olombelona vitsy napetraka iara-monina aminy tsy nilevonina. Fa raha ny marina, raha mbola tsy nilatsaka amin'ny tany akory ny tongotry ireo zay nalatsaka tao an-davaky ny liona tamin'ny fotoanan'ny Daniel dia efa nately ny liona manontolo izy rehetra. Fa ity fanomezam-boninahitra ataon'ny zava-boary ity dia hita tamin'izany fotoan'izany nanekeny izay nitondran'Andriamanitra azy ka niaraka n'olona tamin'ny kafaliana tao anaty sambo fiara. Io dia ambarany hiratsika amin'ny firany larana 120 dia rao Andriamanitra rivazan-tany efatra. Tsy ny anjely any an-danitra ihany fa ny zava-boary rehetra tety an-tany tena nanome voninahitra an'Andriamanitra. Ary isan'izay mpanome voninahitra an'Andriamanitra
ny olombelona asany taniny. Nanao izany Adama sy Eva. Ny aina izany Adama sy Eva. Indrisy fa ny fidiran'ny fahotany no nitondra izany faharavana rehetra izany. Ary tsy nisy olombelona na deray azy afaka nanome voninahitra n'Andriamanitra noho ny herin'ny ota sy ny fahafatesana izay nentiny. Ankehitriny izao, noho ny amin'ny atao hoe Krismasy, ny fanomezana lehibe izay entiny, izay rehetra nandray ny vokatry ny asan'i Jesosy tamin'ny alalan'ny Krismasy, dia samy mihira hoe voninahitra any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra. Eny fanatsy amin'ny tontolo ny fiangonana azy, amin'ireo soratra maro samihafa dia ahitanao famaranana indrindra fa tena n'Andriamanitra irery tokoa ny voninahitra. Hitanao na ny teny samihafa aza no hoe solideo. Tena hain'ny olombelona mbola tsy nidirany ota izany fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra izany. Fa izao fahatongavan'ny Krismasy izao fanomezana lehibe izay entiny Jesosy izao amin'ny fandaozany ny lanitra, nahatongavany ho nofo, ka nahatonga ny anjely ny hira hoe voninahitra any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra, dia izao indrindra no antony. Ilay tsy nahaina nome voninahitra an'Andriamanitra dia hiverina hanome voninahitra an'Andriamanitra. Ry havana malala, Krismasy ny andro, femonina ny tsena, fa izao aiza amin'izany no miseho miariary ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Krismasy ny andro, mirety sy miravaka tsy fitafiana ho amin'ny olombelona ihany, fa na ny efitrano, na ny zavatra samihafa, eny ny hazo eny an-tsazy, fa aiza ny fiariarian'ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Krismasy ny andro, mifaly tokoa amin'ny sakafo isan-karazany, atomamy isan-karazany, fa ny zava-dehibe ity tafaverina amin'ny fiainana fanomezam-boninahitra n'Andriamanitra na ny olombelona na ny zavaboary miara-moninanina. Izany no Krismasy, afaka manome voninahitra n'Andriamanitra ireo tsy nahay nanome voninahitra an'Andriamanitra. Raha mitodika amin'ny fiainantsika isan'andro sika dia tsy hoe tsy nahay nanome voninahitra n'Andriamanitra ihany ny olombelona, na nanala baraka n'Andriamanitra ihany ny olombelona, fa mifanala baraka ny samy olombelona, manala baraka ny tenany izy ary manala baraka ny hafa manodidina azy koa. Ireo dia samy vokatry ny ota, nentin'ny fahafatesana avy amin'ny ota. Ary naiza na rahovina amin'ny toerana samihafa sy fotoana samihafa hitanao eto Madagasikara ankehitriny dia avolenta ny tsy fandriam-pahalema, tsy mba mijanona amin'ny fanalambaraka tsotra, fa tonga amin'ny famoizana aina. Maro be izany, tena tsy misy intsony izany fandriam-pahalemana izany, ka tsy ny biby sy ny olona, tahak'izay voalaza tamin'ny ohatra tany aloha ihany ny olona, fa na dia ny olona samy olona azy indro mifandrafy ka matatsakaina. Fa amin'izao Krismasy izao, izay lazay ny hafatra sarobidy
hirany anjely dia hoe ary fiadanana ho aty ambony tany amin'ny olona kasitraha. Amin'ny tontolo tena tsy misy fandriam-pahalemana, amin'ny tontolo iariarian'ny fanalambaraka amin'ny endriny samihafa, izay lazana mazava ka tsy ahodikodina fa tena vokatry ny ota ireny, tena vokatry ny fisarahana amin'Andriamanitra ireny, fampiariariana ny fiainan'ny olona lavitra n'Andriamanitra ireny. Fa na iza mihevitra ny tenany ho kristianina maro ka mitoetra amin'ny fiangonana, toa manao asa mahafinaritra ao amin'ny fiangonana, toa manao asa mahafinaritra amin'ny anaran'ny fiangonana, kanjo indro fa tsy afaka manao na inona afa-tsy fanalam-baraka sy fifanalam-baraka, dia amin'izany indrindra no iariariana fa velona tanteraka amin'ny ota sy ny fisarahana n'Andriamanitra izy. Amin'izay iariariana sisyhoan'ny fandringanana sy famonoana eritsyroa tsy ahitana fandriam-pahalemana mihitsy dia tsy hafa fa iariarian'ny ota tsy ananana izay firaisana velona amin'Andriamanitra izany. Ary alazaina tsotra dia ity: sy tonga nofo ao amin'ny fiaina Jesosy. Fa amin'izay fahatongavan'i Jesosy ho nofo Andriamanitra velona tany an-danitra nefa nidina ety an-tany, dia hoy ny hirany anjely ary fiadanana ho ety ambonin'ny tany amin'ny olona kasitraha. Isan'ny hafatra sarobidin'ny Krismasy amin'ny fanatanterahana ny sitrapon'Andriamanitra koa izany dia ity: tsy izay anomezam-poninahitra n'Andriamanitra ireny, fa amin'izay anolorana fiadanana koa ho an'ny zanak'Andriamanitra rehetra. Afaka sarobidy entin'izao Krismasy izao fanolorana fiadanana. Ity dia asan'i Jesosy amin'izay fahatongavany io nofo nandao ny lanitra ka tsy nihazona ny voninahiny amin'Andriamanitra azy. Ity dia vokatry ny asan'i Jesosy nanaiky ho tonga olombelona natory tao amin'ny fahatrompo fahizay rehefa avy nitoetra 9 volana tao an-kibony Maria. Zava-dehibe ny asa izay nataon'i Jesosy. Fa amin'izay iariariany loto, amin'izay iariariany fahotana, amin'izay iariariany fahafatesana, amin'izay tsy hisian'ny fandriam-pahalemana, indro ny fahatongavan'i Jesosy ho nofo dia mitondra fiadanana. Tsy mamelona ny maty fotsiny, tsy manasitrana ny marary ihany, tsy manome fanantenana ny kivy, tsy manafaka izay mifatotra amponja ihany. Fa amin'izay rehetra iariariana sy isehoany hoe tsara ny fifandraisana amin'Andriamanitra no ny asa lehibe izay nataon'i Jesosy, dia tsara ny fifandraisany ao amin'i Jesosy, ka ny fanomezam-poninahitra n'Andriamanitra tsy mandeha irery fa miara-dalana indrindra amin'ny fanolorana sy fizarana fiadanana. Ny fanomezam-poninahitra n'Andriamanitra dia tsy fiainan'ny anjely sy ny olombovonjy mba amin'ny zava-boary manodidina azy hitodika n'Andriamanitra ihany. Fa izao Krismasy izao iariarian'ny asan'i Jesosy Andriamanitra tonga olombelona dia ity: mahatsara ny fifandraisanao amin'Andriamanitra, mahatsara ny fifandraisanao amin'ny olombelona tahaka anao, mahatsara ny fifandraisanao amin'ny zava-boahary, ary fiadanana ho ety ambonin'ny tany amin'ny olona ankasitrahana. Izay maha Krismasy ny Krismasy dia ny fahatanterahany sitrapon'Andriamanitra velona, ka ny fanorahany an'i Jesosy zanany ho tonga olombelona nandao ny fiainam-fiandrianana amin'Andriamanitra azy, miditra ny fanatretena lalina ao an-kibony mpanota tahaka ny Maria,
ao an-tranon'ombo maloto tahaka izay niseho tany Betlehema fa izay fa indro manadio izay maloto rehetra, mamelona izay maty rehetra, ary mitondra fandriampahalemana ho an'izay rehetra tsy manana fandriampahalemana, manolotra fiadanana ho an'ny zanak'Andriamanitra maro. Tsy afa-misaraka ny fanomezam-boninahitran'Andriamanitra sy ny fanolorana fiadanana hampisy ny tena fiainana marina eo amin'ny fiainana misy antsika isan'andro. Tsy faniriana tahaka izay fanire hoe ho krismasy feno fiadanana ity krismasy ity, fa asa maheno nataon'i Jesosy tamin'ny fahatongava sy nanatanterahany ny asany. Ity dia fanombohana amin'ny asa lehibe izay ataony, ary izy no mahatanteraka sy mahefa izany. Koa indro ny krismasyntsika dia manafoana ny fifandira, ny fifandrafina ary ny tsy fandriampahalema, manafoana ny rivotry ny fankalana sy ny fanalam-baraka, ary mitondra antsika amin'izay fiainana ny fiadanana marina, ka amin'izay nomezam-boninahitra n'Andriamanitra ny fanolorana sy fifampizarana koa izany fiainam-piadanana izany eo amin'ny fiarahamoniny zanak'Andriamanitra. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra ray zanaka ny fanahy masina izay azy hatramin'ny taloha indrindra ka mandrakizay. Amen. Mitsangana akaraiso ny fitahiana. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra ray, ary ny firaisana amin'ny fanahy masina ho aminareo rehetra ny hatramin'izao ka mandrakizay. Amen.